Masy Dolo. Nosoratan'i Arka Gibson. Ireo nanome aina ny tantara, Ravaka Antsaniony, Sarobidy sy Nela. Niaraka tamin'i Haja Randria sy Ramose Tatanta. Nandray feo. Ando Ramanantsoa. Nanatontosa. Haja Randria. Ahoana ihany ilay izy Ralala a! Toa tsy nandalo akory ianao omaly nefa maika anie hoa ilay izy e! Tena miala tsiny ry Ramary a! Ohatran'ny tsy ho raikitra indray ko! Fa ahoana mihitsy rangahy ty a! Tsy mila vola indray ve ianao? Ka hitanao ihany fa tafiditra ao anatin'ny faritra saika hovidianao io fasana io ko! Shii! Fa angaha moa tsy efa nahavita fasana afo nareo ka? Ary efa nanaovana famadihana? Moa tsy efa nafindra tao ny razana? Eny e! Nahavita izay fa. Mba aza asiana olana tsony moa re Ralala a! Efa ito anie ny vola retraretra e! Ka. Dia ahoana? Ilainao ity sa ahoana e? Ah! Inona ary no tena mahamay anao hividy an'io tany io e? Misy ilavako azy Ralala matoa aho miteny a! Za kosa aloha tsy hiteny ny marina aminao izany hoe hitrandrahana vato io toerana io e! Tsy mahamono antoka ahy io na firy tapitrisa aza ny vidin'io tany io. Raha ze fasam-poana kosa, hum, tsy hitako ze olana. Humm, eny ary e! Ah! Aleo fa omeko anao io tany io. Zany? Ie, fa mba iangaviako kely fotsiny a! Aza kitikitihina ny fasana na efa foana tsisy razana intsony aza. Hanaiky ihany moa tompoko miseho sarotra atao tsy. Ny amin'izay indray dia aza matahotra ianao Ralala a! Hay kosa! Ao fa tsy hikitika ny fasana izay e! Rehefa ahy kosa aloha ny tany dia za maso mandidy aminy e! Dia reto ary ny volanao e! Aiza? Masoava ry ingahy a! Misaotra betsaka re Ramary a! Zay fa angata-dalana aloha e! Amin'ny manaraka indray! Ie, mandra-pihaona Rabenja a! Eo! Ouh, azoko ihany ilay tany. Huh, tsy fantatry Ralala marina moa izany ny harena ao ambanin'io tany io a! Ary aleo tonga dia hampandre an'i Monsieur Arval aho izao dia izao fa izy mantsy ny handray izay vato azo ao. Izy koa no tena tompon'antoka amin'ity raharaha ity. Hum! Raha ny sitrako dia tsy nivarotra an'io tany io tamin'i Ramary mihitsy aho. Kanefa noho ny fahasahiranana dia voatery tsy maintsy mivarotra aho. Eny e! Eny na toerana isan'ny tena tian'i dadabe Rainala aza io toerana io. Efa dimy taona marina moa izany izay no nahafatesany. Roa taona lasa koa no nahafatesan'ny ray aman-dreniko. Ah! Fa aty Rainala, lahy antitra misy tery tamiko fony fahavelony nefa betsaka ny zavatra vitany tsy nampiana. Hum, inona re no nataony raha mbola aty izy ka ny mahalala fa namidiko ny tany eny Ankady Avaratra e? Aa, aleo aloha mody fa tsy maintsy ho hita eny ihany ny tohiny e. Dia inona ny atao rangahy ty fa tsy misy sakafo intsony ne ato e! Ny ekolasin-janatsika etsy andaniny tsy misy. Ianao nefa toa tsy rototra akory, laozanao mirenireny ohatry ny alika tsy manan-tompo fotsiny. Calme ianao ramatoa a! Efa nitondra vary sy hena aho ty. Vary sy hena? Ee! Tonga dia andrahoy fa tena noana tokoa aho ka! Marina e! Raha ireo olana voalazanao teo ireo indray dia voavaha daholo e! Hum! Fa angaha hono nisy manano latsaka avy any an-danitra? Fa ahoana izao Ralala a? Manahoana koa ramatoa ty a! Jerenao anie reto e! Jereo! Lanitra ô! Fa dao vola be rangaha ty a! Hum! Sao dia mba nanaonao foana tany ary ty ianao ty? Hum! Sanatria anie izany! Tsy manao an'izany tsika! Sao dia. Hum! O Ralala a! Sao dia mba namidinao ihany ilay tany tany Ankady Avaratra e? Ee! Saika tsy resy lahatra ny hivarotra azy io aho fa rehefa nandinika ny fahasahiranantsika dia tapa-kevitra ihany ny farany. Ka ahoana izany ilay fasana? Efa nifeperako tsara Ramary mba tsy hikitika ny fasana e! Hitanao ihany ny hasarotan'i dadabe Rainala, izy mantsy no nanamboatra azy io. Izay mantsy ko! Eh! Afa-pahasahiranana kely indray aloha izany tsika ko! Aleo tonga dia hahandro aho. Dia tonga dia aloa daholo koa ny trosan'olona aty amintsika. Eh, izay mihitsy ka! Alamino ary izay azo atao ramatoa. Fa hono hoa? Hein? Fa inona hono izany no tena nanosika an-dRamary hividy an'io toerana io nefa toerana ngazana be tsy mamokatra io akory? Tany karakaina anie io Ralala e! Za koa aza ange mba gaga e! Nefa dia sahy novidiana lafo be. Eh! Misy antony angamba fa tsika no tsy mahalala e! Asa reko. Ndreny letsy ny tany a! Hitan'lah? Fefena miala ery andrefana ery an! Mandrapa tonga eto. Dia ataovy mafy tsara sao misy manongotra a! Hay ve tany malalaka be ohatr'izao izy ity madama? Ie. Dia na io fasana io ary izany ampidirina anaty fefy koa? Atao tafiditra mihitsy. Hay. Taniko daholo ireo manomboka izao e! Humm, tsy mampino aloha hoe tany ohatr'izao dia misy harena miafina e! Drez. Betsaka vatosoa izany eto e! Eny hoa aminao. Raha tsy izany ve aho dia sahy hividy lafo be an'io e! Hitako moko. Mba fantatr'elah moa hoe firy tapitrisa ny vidanako an'io tany amin-dRalala? Hum. 30 tapitrisa be izao. Aa! Ieny oa! Hay ve tena lafo be ohatr'izany e! Hum. Dia manomboka rahoviana izany madama moa ny asa fitrandrahana eto ka? Haka taratasy fahazahoan-dalana eny amin'ny ben'ny tanàna aloha aho dia manomboka ny asa tsika e! Hay! Akiniko amin'lah ny fitadiavana an'izay bandy folo izay hiara hiasa amintsika a! Izany ve? Ie. Dia ahoana izany ry madama ny karama ka? Ny karama indray azo ifanarahana tsara ka! Hay! Arakaraka izay vato ho hita eo. Ok ary e, milamina izany e! Ary masidrivotra koa ange ety izany madama e! Jereo ange ny tadio be miôdiôdy manoloana an'iny fasana iny e! Ishi nga elah matahotra e! Lero. Rivotra ohatran'ny rivotra retraretra ihany io. Eny e, tsy hoe izany fa ohatry ny rivotra hafahafa izany ko! Jerenao ange fa Tsy miala eo amin'ilay fasana mihitsy ilay izy e! Aza mba kely zavatra esana saina lesy e! Tonga dia atombohy fotsiny ny asa fa taraiky ny kandra. Eny indray ary e! Andraso fa haka ny hazo hamefena azy aloha izany. Ie, alefaso haingana fa za andeha any an-tanàna aloha a! Dia hisy bandy hanampy an'lah alefako eo avy eo sady hitondra sakafo atoandro. Hay, dia misaotra betsaka madama a! Zay fa lasa ahy e! Aleo aloha izany ny hazo no taomina voalohany e! Avy eo hita eo izay fomba hamefena an'ity tany be ity. Aleo atao haingana ity sao dia tsy ho vita eo akory ka! Ohatran'ny malalaka be ao mantsy ity toerana ity izany. Avy aiza re izany e? Aleo aty andrefana aty ny atomboka e! Eto. Eto izany ny hanombohako azy. Hum. Ary tena feno vato kely madinika koa ity tany ity izany an! Fa izany raha tsy voaisaky ny mangady dia feno. Hum, mandavaka maromaro aloha izany an! Dia avy eo anatsatoka hazo amin'izay. Izay no tena mety e! Eto indray asiana lavaka anankiray. Izay. Ary aleo tonga dia atsatoko amin'izay ireto. Izay, dia totoina tsara fa ny eto amin'ity vodiny ity sao dia vetivety dia miongotra ka hanala baraka amin'i madama eo. Izay ka. Ohatray. Fa sofiko ve maninona sa ohatry ny misy feo hafahafa anie izany e? Fa aiza izany? Aa! Nefa tsisy n'iza n'iza eto. Ary, ary toa, toa miongotra ho azy indray ilay hazo vao natsatoko teo e! Ohatrin'ireny hoe misy misintona ireny mihitsy ilay izy. Ha! Ohatry ny hafahafa izy izany an! Kay! Fa iza izany mamelaka tamana izany? Hay! Tena nianjera mihitsy aho. Kay! Maharary izy teo an! Tanana mafy be mihitsy no reko nipetaka tamin'ny takolako teo. Kay! Fa ahoana ary e? Nefa ange tsisy olona ankoatra an'ahy eto e! Iny indray ary fa misy tadio tamy iny. Dia tsy miala fa manoloana ny fasana. Tena mandrivotra be izany. Mampatahotra koa izany ka. Aa! Tena andeha hiala eto aho ka! Ohatray! Fa ahoana ry voavy ny tao nody sahady elah? Amin'izay ohatry ny sempontsempotra izany fa nisy inona? Tena tsy laitra madama. Inona? Mbô marina e! Misy tanana namelaka tsy fantatra avy aiza avy aiza izany ato aho. Jerenao ange ny takolako e! Tena mbola reko mamaivay foana hatramin'izao. Fa elah ve efa mitapy e? Sao dia mba nifokafoka niafina tany ary? Tanan'iza koa no tadiavinao hamelaka anao eo e? Tena resaka matotra izany madama. Le fefy azo vao natsatoko ary ange ka misy manongotra foana isak'izay mipetaka e! Tena mifoka niafina tany marina mafy ity olona ity. Tena marina e! Asa tokony efa ho vita ve dia mbola lozan'lah nody ihany. Aa! Ndao hiverina any fa ity elah ity koa tsy azoko mihitsy. Tena tsy mino ahy mantsy ianao a! Andao hiverina any dia ho hitanao e! Andao ary! Ento miverina daholo ny fitaovana fampiasany. Eny e! Andao ary fa tsy maninona. Na zara ange toa tsy hino hoe zava-nisy ilay rehetra nitranga teo ireny e! Aiza ka misy tanana mamelaka tampoka izany? Marina raha mba sahy hijanona irery any intsony e! Marina moa, madama ity misisika ny hiverina any. Andao moa dia hita eo ko! Ary mba haingana moa fa aza dia mitavozavoza ohatran'io Eny re, e! eny madama, ho avy aho. Vita ihany ny famefena azy ity. Dia inona koa izao no teo? Elah ity tena kanosa tsy. Manomboka rahampitso dia mitady bandy hafa hanampy an'lah mamaky an'ireo vato be ireo. Azo? Tena marina ange madama fa tena tsy nanonofy ange za tamin'ilay zavatra niainako teto e. Zay indray. Fa mety hoe tsy sahy namelaka anao fotsiny ngamba ilay zavatra ko. Raha bandy hanampy antsika indray mety tsy ho sarotra aloha e. Bandy bobaka be eto an-tanàna ireo. Aza mirediredy letsy fa tsisy niniana zany eto a. Tena marina ange zany madama e. Aa, ndao hody amin'izay aloha dia rahampitso indray manao izay tsy vita. Mahatoky an'lah amin'izay bandy afaka manampy izay a. Eny re. Dia rehefa mitady bandy dia mba reny mazoto miasa tsara ireny no jerevana dia le matotra e. Eny re patro a. Ao fa ireny bokin'ozatra be ireny mihitsy no tonga dia hoentiko eto rahampitso. Izay mihitsy. Izay indray ary ilay rivotra. Dia io indray fa misy tadio mihaodihaody manoloana ny fasana. Aa! Tena matahotra aho fa aleo tena hiala eto mihitsy ka. Fa inona ity mampitsoaka an'lah ry Voavy a? Voavy! Toa nirifatra nandositra ohatran'ireny nenjehan'ny alika masiaka ireny. Kay! Fa iza koa no nitoraka anah teo? Ha! Tena vato ngeza be ity nijadona teto an-damosiko ity. Raha nahavoa ny lohako teo ve ity tsy nahatorana anah marina mafy? Aleo endrasako tsara eto fa tora-bato avy any ambadiky ny fasana angamba izy teo. Iza ary? Nefa ange toa mangina be eto e! Tsisy olona akory? Oay! Izany indray fa nisy nitoraka! Io nianjera eto akaikiko io mihitsy! Ah! Tena misy olona manao sangy ratsy mihitsy ka! Soa fa tsy nahavoa ahy! Hum! Tena misy olona tsy manjary ngamba amin'ity toerana ity! Aza mba tratrako moa fa dia ataoko mihinana ny sakafo tsy fihinana e! Ary aleo mody fa toa mahasosotra koa izy izany, sao dia ho fatifaty foana aty! Hum! Voavy ary ry efa dify lavitra be! Humm! Ary sao mba misy mahafantatra aza hoe hitrandrahana vatosoa ity toerana ity dia mifofon'aiko sahady ry zareo. Humm! Aleo mailo ka! Manomboka izao dia aleo maka mpiambina manokana mihitsy aho fa tsy matokitoky intsony aho. Aleo izay mihitsy ny atao. Mba hitanao moa? Inona ny hitako e? Tsy hoe inona ange e! F'inona? Nifefeno ny tany eny Ankady Avaratra fa tsy fantatra fotsiny izay tena antony namefena an'io tany io haingana. Mba inona ary no tena ketrika ao anatin'ilay ramatoa iny e? F'iza izany resahanao izany fa Ralala koa toa manao resaka tsy loabody tsy azoko mihitsy. F'enao ve resy tory sa maninona e? Maninona e? Iza fa tsy raha maro ny vidin'ny tanintsika? Chef e! Hum. Efa vita fefy sahady izany? Ie, izy sy ny mpiasa ao aminy iny no nanao azy tao. Dia nifefeny miaraka koa izany ilay fasana? Ie, mazava ho azy, ka tafiditra amin'ny tany novidiany nge hoa io e! Ndry! Mba henonao ve aloha ny henoko e? An? Ohatran'ny hoe misy mandondona anie izany varavarana izany e! Iza koa ny handondona amin'izao andro efa amin'ny folo alina izao fa Henoy manofy e! ngamba ianao ko! Henoy tsara ange e! Aiza? Izany! Oh Henonao may! ve izany e? Toa misy olona mandondona tokoa izany marina mafy a! Fa iza ary e? An ka! Aa! Andraso aloha anontaniana. Iza izany e? Iza hoa zany? An! Toa tsy misy mamaly akory e! Ary toa. O Ralala! Misokatra ho azy anie izany varavarana ao ambany izany e! Ie. O rangahy ty a! Varavarana nidiako tsara mihitsy ny tao. Ka sody kosa ary mba tsy nidinao tsara e! Nidiako hoa! Aa! Aleo fa jereko sao mba voasokatry ny rivotra e! Aa ka! Tena nidiako karetsaka tsara mihitsy izy vao niditra. Hay! Izany ary toa. Toa misy olona mandehandeha ao an'efitra ambany ao. Ah Ralala ah matahotra aho ka! Inona ny atao ô? Inona ary ity e? Sao mba olon-dratsy hanafika antsika re izany e! Ianao tsy taitra akory! Sanatria olon-dratsy hanafika anay tokoa ve? Haka vola amin'ny vidin'ilay tany? Aiza moa ilay antsibeako teo e? Toa, toa misy mikakakaka be izany Ralala! Andriamanitra ô! Fa, fa iza izany e? Iza izany ao ambany ao izany e? Zah ihany le kely ty a! Andriamanitra ô! To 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 feon'i dadabe Rainaly zany Rasoa! Aa ka! Fa nga moa tsy efa maty izy ka! Aa anao inona aty indray iny? Fa Rainaly ahoana e? Eny oa! Matotoa an'izany aminao! Eny oa! Avereno ny taniko! Avereno ny taniko! Maninona hono e? Loza! Dia inona no atao rangahy ty a? Hum, marina rô tamana ato amin'ity trano ity intsony aho raha mbola misy mitranga ohatran'ireny tamin'ny alina ireny. Ka ho aiza ary tsika ramatoa a? Aa. Tsy nampoiziko mihitsy koa nge hoe hisy an'iny e! Tena tsy mampino ka! Ary sao mba olona te hisompatra ny fiainantsika aza no nahavita an'ireny e! Iza ary aminao ny hahavita ny feon'i dadabe eo e! Ka tsy fantatro e! Nefa dia matoatoan'i dadabe Rainala tokoa ve no tonga nanakorotana antsika? Ie, mety tezitra tamin'ny nivarotana ny taniny izy dia normal raha tezitra amintsika ko! Tezitra tokoa aloha raha ireny teniny ireny no dinihana e! Avereno hono ny taniny. Tanao izany? Dia averina ahoana moa? Tany efa lafo ka averin'i Ramatoa Ramary ahoana indray e? Tsy averiny intsony io, tsy azo sainina mihitsy izany. Humm, mystère tsy takatry ny saina eritreretina izany rangaha a! Inona ny atao raha sanatria mbola miverina ato amintsika indray izy ka mitaky ny taniny foana? Tokony resahana mangingina ihany Ramatoa Ramary dia mifandamina nareo ka! Dia hoe averina ve ny vola? Ieko! Vola efa banga maro be iny ve Ramatoa ity ka aiza ny hampety an'izany a? Aiza ihany koa ny ahitana vola averina aminy? Dia aleo izany miaritra ny fampitahorana isan'andro eto? Raha sanatria ka manakendana mamono ny loza. Aza dia mampatahotra kosa re Ka ramatoa a! zany ny marina e! Aha, tsy mahavita an'izany raha i dadabe. Hamono antsika ve? Ka jereo anie ireny nataony ireny e! Maninona? Ah! Ralala, Hum? tena aleo mitady fiarovan-tenintsika na zany ary. Izao ny atao a! Ahoana? Mitady ody lolo tsika androany dia ampiasaina atao trano isak'alina. Inona no ampiasaina hozy ianao ka? Malala angaha ianao? Toa hoe mandoro fato-bolo hono. Tsy zakany hono ny fofon-dreny ka mampandositra azy. Zany? Ieko. Dia mitadiava ary ianao fatim-boloko. Za io mantsy izao hanatitra vatsin'ny ankizy any an-drenivohitra. Toa efa ho lany koa ny sakafon-dry zareo an'izay araka ny antso nifanaovanay ko. Eh, tsy maninona re e. Mandehana. Dia aza manao alina loatra any kosa na dia izany ary a. Eny e. Matahotra mipetraka irery amin'ity trano ity aho. Tena mba marina mafy e. Eny hoa, tsy alina izany aho fa aza manahy ianao e. Ary arosoy amin'izay ity kafe fa sao atoandro eto ah. Efa aty re dia mazotoa. Hum. Efa reo daholo madama le bandy hanampy antsika. 10 lahy reo dia samy salama vatana tsara mihitsy tsisy atahorana. Milamina tsara izany e. Ny ataontsika androany moa tsy inona fa hamaky an'ireo vato be manelingelina ireo aloha e. Ay. Rehefa vita izay dia mandroso amin'ny asa fitrandraham-bato amin'izay tsika. Mety hisy vazaha tonga eto rahampitso a! Izany? Izy mantsy no manana fahaizana manokana amin'izay. Fa apoaka amin'ny alalan'ny inona izany madama ireo vato ireo? Efa misy fitaovana manokana lesy ny amin'izany a! Hay! Hitan'lah ireo? Ireo, ireo ilay izy ireo. Indray mipi-maso fotsiny dia potika ireo vato be ireo. Ny anjaran'lah fotsiny a, dia mitatitra an'ireo vato angonina ery amin'ny sisiny ery. Misy ilavako azy mantsy ireo. Hanamboaran-javatra re e! Hay! Ary tena miketrika mihitsy ianao ity madama a! Tsy maintsy e! Afaka hanamboarana trano izany ireo na hoe hanamboarana lalana mankety koa e! Eny ho'a! Tsika tsy maintsy miketrika letsy a! Fa ahoana aloha ny nambaran'lah tamin'ireo bandy ireo tamin'ny nitady an'azy e? Aa, teneniko azy fotsiny ny marina ko. Hoe ahoana? Hoe hitrandraka vato hoa. Nga tsy tonga dia liana be ry lerony? Mety tsara izany e! Mahakasika ny karama indray, misy pourcentage omeko an'lah fa aza matahotra e! Hay! Zay fa aleo atomboka amin'izay ny asa fa manjary taraiky be tsika e! Eh, ary hono hoa madama, atao ahoana izany io fasana pita io e? Ohatry ny efa iny indray mantsy fa ohatry ny misy tadio mandehandeha iny ko. Tsy miala eo mihitsy iny fa ohatry ny miodiody eo foana. Fa inona anefa ny atahoran'lah an'izany e? Apoaka antsika koa io fasana io raha manelingelina antsika fa tsy. Izany ve? Eny ho'a. Hay! Mety kosa izany ko. Aleo angamba nareo tonga dia manamboatra trano kely azo isitrihana ety zareo a! Hay! Sady miambina an'ity toerana ity. Tsy hisy asa ho vita mihitsy mantsy raha hivezivezy hody any tanàna nareo. Tena mety izany madama a! Aty Ankadiavaratra ve izay izany ny hatory e? Eny letsy a! Manamboara hoa trano kely azo isitrihana. Tsisy haninona an'lah izany efa olona bandy be dia be ireo lisany. Aleo fa ametrahako basy raha ohatra hoe matahotra. Hay! Tena mety izany e! Tsy maninona izany fa misy basy ary ko! Aleo hitazona an'izany basy izany mihitsy aho e! Mahay nefa ianao? Ohatray! Mahay mitazona basy tsika madama a! Hay! Dia ahoana anefa ny sakafonay ka? Miaraka mandeha mody amiko aloha ialahy maka ny sakafonareo hariva. Hay! Dia ireo naman'lah ireo tonga dia manamboatra trano hisitrihanareo. Hum! Tsy maninona fa andao ary madama Ein! a! Zay ry zalahy a! Araka ny tenin'i madama teo izany a, dia mijanona aty Ankadiavaratra isika fa tsisy mody izany intsony. Dia angamba lisany tonga dia mamboatra trano kely azo isitrihantsika aloha. Ery ampita ery misy rantsan-kazo dia eny ny afaka anamboarana azy. Zay a! Za aloha andeha hody kely haka ny sakafontsika hariva. Ndao ary tsika madama. Andao haingana ary e! Ahoana marina moa tena fandehan'ity cartel ty e? Toa tonga dia misy matory an-tany kodahoda be zany ko. Ny karama anefa mbola tsisy resaka hatramin'izao. Ka iny efa noteneniko an'lah iny lesy e! Misy harena an-kibon'ny tany be hono ity toerana ity dia Hitrandraka an'izany no tena antony ilavana antsika eto. Hay. Raha ny karama indray, inoako fa tsy handiso fanantenana e. Misy pourcentage omen'ny madamantsika mantsy raha vao mahalafo vato izy. Ho hita eo ary izany e. Ilay gandra aloha tena hita hoe mafy ihany an. Fa firy aloha izao? Ohatran'ny efa tapitra matory ry zalahy. Efa ny folo mahery kely izao ko. Rariny raha hatory lerony fa mety reraka koa ngamba izay. Aleo aloha tsy matory amin'izay raha izany e. Ndao aloha hipipi kely tsika mitsam dia avy eo matory e. Mbola kandra mafy be izao ny miandry antsika Radem. Ka mbola andeha hivoaka hipipi amin'izao ve lty? Ohatray. Velona aman-taitra an'lah. Tsy lavitra anie lty fa ao ambadika ao fotsiny e. Ka eny e, andao ary e. Aleo entina ihany ity basin'i madame ity fa tsy fantatra izay zavatra mety hitranga ao an-tokotany ao. Hum. Aleo tsy mandeha lavitra fa atao eto fotsiny letsy e. Toa mbola mamindra ihany lah. Olo ty e. Dia fasana ange lty io e. Dia raha fasana dia misy blème angaha? Fasana efa tsisy razana io. Eny e, fa na izany aza ko. Ah, aza mipipy eo lah. Oh Ranjaka aza mipipy eo ah. Ee fa zavatra efa latsaka lesy ty ary ko. Tsisy azo atao tsony e. Baka tahotra koa anie ry voavy zany e. Vazapoana io ka mampatahotra azy. Zay de vita. Aleo hidiana tsara amizay ny oh oadray. Fa ny masoko ve no mandroroa sa ahoana? To to mahita olona mijoro eo ambony fasana eo za. Ah! Iza ary io e? Lehilahy manao malabary mainty mitazona antsy maranitra be. Ha! Aleo miala eto haingana fa hafahafa ity ka! Oadray! Ary toa lasa nandositra Ranjaka? Fa ahoana ary e? Inona no nampitsoaka an'i Lily tampoka teo? Andriamanitra ô! Ary toa misy olona mijoro mitondra antsy be eo ambony fasana io. Dia iny fa midina. Tazana tsara avy eto fa ohatry ny devolana tsara koa izany ko. Aa! Aleo aloha mody hisitrika eto e. Miafina eto aho. Iny fa lasa mankeny amin'ny trano namboarinay. Andrika ko. Inona re ny zavatra hitranga eto e? Sa sa tonga dia tonga dia hotifiriko amin'ity basy ity? Aa, andraso aloha jerena izay ataony e. Oay! Iny fa tonga dia nitsofoka ao amin'ny bandy rehetra matory ao. Haninona ao iny? Tena maty ao daholo ireo le aza. Hitanao izany fa tsy nisy dadabe raininaly izany intsony teo nandritry ny alina. Nilamina tsara isika. Tsy nahazaka ny fatim-bolo nodorana nandritry ny alina angamba. Fa dia nidofaka kosa aloha ilay fofona tato, izany hoe niretantsika ihany mandra-maraina. Mba tsy tonga tokoa aloha izy e. Enga anie mba tsy hitsidika antsika intsony ko. Tsy ho tonga eo izany intsony re iny fa aza matahotra ianao rangahy ty a! Enga anie hoa! Ah, ary nanahoana aloha ny dianao tany an-drenivohitra tany e? Mbola tsy voaresaka ao mihitsy mantsy. Ah, azo ambara fa tena nilamina tsara ny teny ka! Hay! Fa soa ihany tonga nanatitra ny vatsin'ny zareo aho omaly. Fa nahoana ka? Ka efa tena tsisy sakafo intsony koa ry zareo ko! F'inona hono izany nampisavorovoro ny sain'ny olona taty omaly izany ramatoa? Ny taty re dia izao a! Eh? Ohatry ny nisy zavatra nipoaka ohatry ny bomba be izany teny Ankadiavaratra. Hay ka olona nanapoaka vato. Ry Ramary e! Ramary no nanapoaka vato tao. Zany? Napoakany teo izany ilay vato be teo andrefam-pasana? Ie! Angaha tsy nanaitra ny olona maro mihitsiny? Nisy saika tapaka lalan-drà mihitsiny tamin'izany noho ny hatairana. Henjana indray izany a! Tokony mba mandefa fampilazana mialoha kosa anie ry zareo e! Eny ho'a! Fa le izy nge mety hanamboarany zavatra angamba matoa napoakany e. Angamba re! Zay fa andeha hivoaka aloha rangahy ty a! Enao nga mbola hatory foana? Mbola eto kely aloha ka! Ndao ianao randeha e! Inona re no tena tian'i ramatoa Ramary hanaovana an'io tany novidiany taminà io e? Hum! Tsy ahafenina an-dRasoa vadiko fa ohatran'ny manahy zavatra hafahafa mahakasika ny fiainany izany aho. Nahoana re no toy ny fiainanay ity e? Ohatry. Fa inona koa ity nampiverina anao ramatoa? Ary sady toa misefosefo be ange ianao izany e! Misy zavatra hafahafa ao an'efitra ambany ao rangahy ity a! Angaha tsy gaga be aho raha nahita an'izany e! F'inona izany ramatoa ity e? Andao ianao hoa raha mba hijery. Andao ary e! Tariho ny lalana haingana. Andao ary e! Mba nisy inona indray ary ato ambany ato izany e? Aleo tonga dia jerena izany ka! Io! Jerenao io dian-tongotr'olona mihoso-potaka be io! Ohatr'ireny olona avy nihoso-potaka teny an-tanimbary ireny no niditra tato an-trano. Fa dia tongotr'iza marina ireto ramatoa? Tsy fantatro e! Tsy hatsika aloha raha izao fahitana azy izao an! Ka sady tsy nisy fotaka mihitsy koa tsika niditra tato omaly e! Mba tena mahagaga izao ramatoa ka! Iza ry? Sa dadabe ihany ve no tonga tato? Dadabe Rainala ve? Ie. Hum, matotoa izany. Ngamba. Nefa ny matotoa anie hono ka mitsingevana fa tsy manitsaka tany e! Nahoana no nipetaka ny diany? Eh, mistery tsy takatry ny saiko intsony izao rangahy ty a! Inona no atao fa atao laozanao mifandendaka fotsiny eo e! Ka tsy lasa izao fa aleo mamonjy an'ze mpahay zavatra tsika e! Mpahay zavatra inona? Omby hasina koa e mpimasy ireny ramatoa a! Aiza no misy an'izany aty e! Ha, malala betsaka a! Tsy andrasana ela fa avy eo ihany aho dia mandeha any. Fa ahoana ry voavy a! Inona no tena zava-nisy teto amin'ny carrière? Loza ity marina. Ka tokony tamin'ny foloalina tany anie izay sy Njaka no nandeha nipipi madama talohan'ny natory e! Dia rehefa tafavoaka izay, inona hozy izy ianao nitranga? Ie, inona? Misy lahy antitra nanao malabary mainty be iny hoa teo ambony fasana teo e! Nitazona antsy maranitra lava be izay ilay rangahy. Niafina aho vao nahita anazy fa Njaka tonga dia lasa nitsoaka nandositra niditra tao an-trano ka. Dia ahoana? Mbola narahany hatrany an-trano ihany. Narahako tato aoriana moa izy dia somary niafina tsara aho sao hitany. Hein? Nitsokoloviko teo amin'ilay makarakara kely teo amin'io hazo io no nataon'ilay lahy antitra tsy fantatra tato. Dia inona no hitanao? Ka loza tena loza re ny hitako e! Fa inona ry voavy a? Norasarasainy tamin'ilay antsy be teny an-tanany daholo ry Rapa a! I Ragola matory teo amin'ny tany teo. Loza! Njaka indray notaritaritiny tamin'ilay antsy maranitra teny aminy dia nentiny tany am-pasana tany. Dia ianao ahoana? Ka tsy sahy nanao inon'inona moa za fa tena nakovitra be ange za e! Teo aho vao namono ny namako rehetra hafa dia nitondra an-dry zareo nandositra niala lavitra nankady avaratra. Henjana izany. Maraina tamin'ny dimy tany izay vao sahy nijery an'i Njaka. Dia izy mifatotra tongotra aman-tanana nivalapatra tao am-pasana teo am-pandriana vato no hitanay e. Henjana. Efa kely aina tanteraka izy sady efa reraka be. Tena efa efa saika maty mihitsy ange izy madama e. Dia nivelombelominay teo moa izany lery dia io velona soamantsara io ihany. Fa iza anefa ity lahiantitra lazain'lah namono an'zareo ity e? Hitan'lah ihany ve ny endriny sa tsy hita mihitsy? Tena tsy tazako ny endriny madama a! Ny fantatro dia efa antitra be izy satria somary mangovitra izany izy rehefa mandeha. Fa na izany ara moa mbola manana hery be ihany ilay lahy antitra e! Loza koa izany ilay ty e! Tena loza hoa! Inona izany ny atao? Tsy haiko madama. Marina raha tsy hampidi-kizo antsika koa ity zavatra ity ka! Atao ahoana izao ireo bandy maty ireo? Tena tsy haiko. Aiza misy ny fianakavian'ireo ry voavy a! Ka tsy fantatro izao hoe aiza no misy ny havaniko. Bandy mpiara-pirevy aminay tao am-bara fotsiny nge no nangalako an'ireo madama e! Inona re ny atao e! Tena vaky Za mihitsy aloha aloha. tena tsy te higadra amin'ity zavatra ity e! Humm. Voavy a! Maninona raha izao ny atao? Ahoana madama? Ndao alevina an-tsokosoko ireo razana ireo. A? Izao ihany dia atao sao dia midatra ny resaka. Ka. Tsy ahafaha-miaina amin'izao ange tsika raha midatra ity resaka ity ry Voavy e! Eny e, marina ange izany e! Fa, fa dia alevina aiza anefa e? Oadray! Ity Voavy ity lereto tsy azoko mihitsy. Fa maninona e? Fasana ve io efa misy dia mbola mampanontany an'izany ihany e? Ka. Sady fasam-poana io. Tsisy razana intsony ao dia alevina ao izy roalahy mandra-paha. Izany ve tsy vao mainka mampasiaka ny lolo Ka madama? tsy maintsy izay aloha ny atao e! Ka nanahoana ny dianao tany rangahy ty a? Jereo ty endrikao toa kivy be ohatran'ireny misy inona ireny. Zay vao tena loza ramatoa. Loza inona? Inona no atao e? Fa ahoana e? Ka mitatao eo andohantsika ny loza. Aza be safarin-dresaka fa misy inona e? Ka tany amin'ny araben'andro aho Dia le naninona? mpimasy mahalaza mahay be eto an-tanàna iny. Vao tonga tany aho nefa dia efa tsy nisy niafina taminy daholo ny diako. Ka zany mihitsy reniko. Ee, nampijereko azy ny tokony hatao amin'izany ka ahoana hozy ianao no tenenina? Ka inona re fa le rangahy ty koa toa mampitaintaina tsy azoko mihitsy. Ka zao, voalohany indrindra dia averina ny tany eny Ankady Avaratra fa masiaka hono ny tompony. Maninona tsara? Ka zany e, tsy iza indray ny tompony io fa i dadabe. Ny faharoa, Hamonoana omby miana mitrena zany koa hono eny, hanaovana sorona. Ry lanitra ô! Ha! Idiovana hono satria dia ota Ankady Avaratra e! Hamerenana ny hasiny teo aloha. Dia fahatelo farany dia. Mbola inona koa? Hanao saotra ao am-pasana indray hono tsika satria hono dia misy fahasivy masiaka amin'ilay fasana avy namadihana. Mba marina daholo ve izany rangahy ty a? Eny e! Mba sao dia tsy rariny kosa e! Aiza daholo ny havitantsika an'izany rehetra rehetra izany? Nefa dia tsy maintsy atao hono fa raha tsy izany dia ho faty tsika. Ary mety tsy ho ela, afaka fito andro eo dia hihatra amintsika ny loza raha tsy vita izany. Maninona tsara? Afaka fito andro dia hihatra amintsika ny loza raha tsy vita izany. Andriamanitra Izay ô! no nambarany tamiko, niaraka tamin'izay antsy maranitra be izay hono izy hanapahana ny lohantsika. Andriamanitra ô! Maninona tsara re Ka ity izany lazainao ô! e! Nga tsy loza ho ahy mantsy ianao? Loza tena loza tokoa. Dia inona no atao Ralala? Marina raha tsy mampivarahontsana koa ity zavatra lazainao ahy ka. Izao e, ny atao voalohany ngamba dia hiangavy sy hiladilady amin'i Ramatoa Ramary tsika mba hamerenany ny tanintsika. Hum! Hanaiky an'izany moa izy? Asa na hanaiky na tsy hanaiky e! Manaraka izany dia hita eo indray ny atao manaraka. Ataovy re izay mety fa dia sanatria hihatra amintsika ve izany loza mahatsiravina izany rangahy ty a! Hiezaka mihitsy aho ramatoa a! Aza manahy ianao. Eny ary e! Mba tsy nampoiziko hiafara amin'izao ny raharaha fivarotan-tany teo Ankady Avaratra marina mafy. Efa mba nisalasala ihany nge aho tamin'ny voalohany fa noho ny fahasahiranana dia roboka ihany e! Ohatran'ny efa nanindrinindry mandry anah mihitsiny. Aleo lty aterina dia mbola mangingina ry zareo reto a! Izy roalahy ireo ndao aterina ao am-pasana haingana. Ka ndao ary madama a! Tsy maninona izany. Na haingana ianao e! Fa mba sasa ratsy koa anie ry madama itony izany e! Efa fantatr'izao hoe fasana masidolo mbola hitsofohana ihany. E! A! Ô voavy a! Inona indray izao no mahavariana an'lah eo? Aa! Tsy misy ka! Fa mbola lasa aiza daholo ireny bandy sasany ireny e? Ka lasa any an-drenirano any hono ry zareo ny sasako. Hay ve vao maika tsara izany e! Ary eo mba atao amin'izay ny razana. Hay! Ity iray ity aloha entiny. Ao ialahy eo amin'ny lohany dia izaho eto amin'ny tongony e! Ao ary e! Ah! Inona ary no mampidorororo an'ilay ity e? Ka ohatry ny feno rà be ange ilay izy madama e! A! Jerena eo anefa misy goaka be ny lohany e! Shii! Aa! Tena mahatsiravina madama! Mba atao haingana lesy fa sh! Aa! Saromy an'ity akanjo ity raha io mampatahotra an'lah! Eo ary e! Eo! Ah! Tena miala tsiny lesy Rapa fa tsy fanahiniako ny nahafaty an'i Lisa sy Ragola. Tsy nampoiziko hisy loza mahatsiravina Aza ohatr'izao intsony. varimbariana re ry Voavy fa mavesatra ange izy e! Efa mibata re za madama. Ah, apetraho eto. Ah! Eto. Ah, zay. Tonga ato am-pasana izay. Hay ve malalaka be ato e! Fandriana vato daholo ny manodidina. Misy seza vato koa etsy afovoany etsy. Hum! Fa tena mahay mifofona hafahafa be koa ato izany an! Aleo atao mitambatra eto izy roalahy e! Ay! Ao ampio aloha za. Ny voavy ity dia varimbariana foana. Ay, eo ary e! Eo. Ao. Tena mangorohoro ohatran'ny tanako mibata an-dRakola. Izay mihitsiny. Ao ampio indray mandeha. Zay. Eto aloha elah Ragola a. Rapa indray izao. Ao lesy a! Rapa indray izao mibatana eto ambony eto. Ao ary e. Ie. Aleo mba eto amin'ny tongony indray madama ka. Ary haingana fa taraiky be e, saro-tahotra. Ao ary. Ao. Isa, roa, telo. Ary toa mavesatra be izany madama. Tena tsy miainga. Tena manoatra noho ireny bolongam-biby ireny mihitsy ity. Fa ahoana koa ary izany? Tena tsy miainga mihitsiny. Avereno indray hoe. Ao ary. Aa! Tena tsy voaingo ity madama. Fa inona ary no mahatonga anazy tsy mihetsika ohatran'izao? Tena mavesatra be ka. Ssss! Dia ahoana re izany e? Toa misy rivotra be nge izany madama e! Eny tokoa. Tsy jerena nge fa rakotry ny vovoka tampotampoka teo ato am-pasana. Oay letsy e! Tafiditra ato angamba ilay tadio tany ivelany teo ka. Fa ahoana e? Ka. Inona daholo ary izany? A! Andao hivoaka haingana ato am-pasana ato sao dia maty ato ry voavy a! Ka efa lasa ako. Ny lalana avoaka ary toa tsy hitako hoe aiza. Aiza tokoa? Fa aiza ary ny lalana avoaka teo e? Ka ohatry ny rindrina be daholo sy ihodinako rehetra. Aleo tsapatsapaina ihany aloha. Vovoka be mihitsy. Mifanjevo anaty vovoka ato kosa. Tsisy jerena mihitsy ny lalana. Voahiratra maso dia ditsoka. Oay, ito angamba ka. Ito angamba ny varavarana fa aleo miala. Izay fa tafavoaka ela. Voavy a! Madama indray izao, mbola tsy hita hoe ahoana. Aiza ialahy voavy a! Tsy hitako ny lalana mivoaka e! Tsapatsapao ny rindrina fa izany no nataoko teo re madama a! Aiza ary izany? Ny rivotra koa tena ohatry ny mifofofofo be tsy ifankahitana. Efa hitako ka! Ito angamba. Ie, mivoaha amin'izay e! Hay! Tena tsy afaka letsy fa misy mitazona ny tongotro a! Hay! Tanana mangatsiaka be! Eto aty re ny tananao madama dia sintomiko a! Aiza ny tananao e? Voavy ah! Ndry! Ary miraikitra eto am-baravaram-pasana eto nge izy marina e! Maty ah! Ny lohany efa aty tafavoaka ity fa ny tongony mbola any am-pasana any! Aty ary ny tanako e! Ao madama! Mivoaha ianao! Hay! Mivoaha ianao e! Tena tsy afaka aho e! Tongotro ry voavy ah! Inona ary ny ataonao madama? Efa miezaka misintona anao nge za e! Tsy afaka ahoana lesy! Mitazona ho ahy ny tongotro! Andana lesy antsoy haingana ireny bandy ireny ah! Andraso vetivety ary e! Vetivety fotsiny aho lasa. Haingana lahy e! Hay! Ho faty re reto aho! Iza ary izany misintona ny tongotro izany e? Hay! Tanàna mangatsiaka be! Avelao aho e! Avelao aho! Misy feo an'olona mikakakaka mimeme be izany. Fa iza izany e? Avelao aho ah! Avelao aho ah! Mama! Mama! Voavy ah! Vonjeo e! Io ilay Ranjaka Niraikitra tao am-baravaram-pasana eto izy. Fa saika hanao inona ao am-pasana e? Jereo ka fa ohatran'ny mikonaina be izany e. Ary toa miala aina ange madama izany e. Fa ahoana ary? Madama, fa nanao ahoana ianao e? Ohatran'ny miala aina lesy izany le. Jereo ange ny masony e. Zao zalahy. Ahoana madama? Mialà nareo amin'ity toerana ity fa masetory be eto. Ah, dia ahoana madama? Dia izao koa. Ahoana? Avereno amin'ny Ngaralala ny tany. Aza mitrandraka vato eto intsony. Fa ahoana madama? Eo aloha ny tananao sintominay madama. Ao e! Tena tsy namantsika intsony lesy io a! Jereo fa mifotetaka be nitilefoka izy niakatra be ny masony. Jereo. Tena maty tokoa ve ity ity ry Njaka? Maty letsy io a! Fa inona no nahafaty azy teo e? Ao lesy sintomina ao! Tairo ary e! Ampio aho! Eo! Tena mbola miraikitra be foana ry ty e! Ohatran'ny hoe mbola misy mitazona azy izany. Dia atao ahoana ry ty a? An? Ho ajanona eto? Aleo rangaha ajanona eto fa tsisy azo atao ange e! Dia ahoana izany raha misy olona tamy ao ka? Tsy haiko fa ny mahalasa saina kely ahy koa ange dia ny antony nilazany fa hoe averina any amin'izany rahalahy izany ny tany e! Ka hoe masedolo be hono ity toerana ity ko. Jeren'lah koa nge ireny nahazo an'lah omaly alina ireny e. Marina tokoa izany. Tena masedolo eto e. Dia ahoana? Tsisy intsony izany ny kandra saika ho ataontsika raha izany? Humm. Tena aleo lesy adaboka any izany fa tsy izany akory ny hamoizana aina eto a. Marina e. Eny e. Jereo nge io mahazo an'i madama io e. Humm. Tena fay aka. Aleo adaboka mihitsy e. Dia averina amin'ny tena tompony ny tany. Ee. Ary ndao lesy hampandre ny fokonolona. Tsy ho vitantsika sy elah irery ity raharaha ity. Eny ary e. Marina e. Za aza zao mbola tsy hay hoe inona no tokony ho azo ako. Sao dia mba hiditra any am-ponja tampoka amin'ity io. Ambara ho azy lesy ny marina fa tsisy migadragadra fonja zany eo a. Humm ka mahatahotra lty Ranjaka, marina e. Dia izay re tompoko ny zava-nisy e. Averina aminao hono ny tany eny Ankadiavaratra. Loza ny miandry anay raha mbola nikiry biby nanao an'izany le patron anay ko. Eh, iny ara moa ilay madama, iny efa niaraha-nahalala iny nahazo azy. Namoy ny ainy tamin'ny fomba mistery. Zany ve ry se? Eh. Dia ahoana izany mahakasika ny vola nividianany an'ilay tany taty amiko? Efa lany mantsy ny antsasany. Humm, ka momba an'izany indray aloha dia tena tsisy nazavainy tamiko na ahoana na ahoana e. Tsy naharesaka firy intsony koa mantsy izy teo am-pialana ainako. Humm, aleo izao angamba ny atao e. Humm. Aleo fa omeko vola nareo 11 lahy. 11 lahy moa nareo? Ee, 11 izay. Humm, karamanareo nandritra ny fotoana vitsy teo Ankady Avaratra izay. Mbola hisy fombafomba maro be koa mantsy hanadiovana ny tany. Hay! Humm, hamonoana omby sy ny sisa e. Ka tsy maninona re tompoko. Dia misaotra betsaka re ramose Ralala. Ee. Hay ve ka misy an'izany fombafomba tsy maintsy atao izany koa izany? Eny ry sia! Tezitra be tamintsika Rainala dadabenay tompon'io tany io. Hay! Sao dia mba le rangahy niseho taminay ary izany e! Lahantitra manao malabary mainty lava iny izy no sady mitazona antsy lava be. Ee, mety ho izy mihitsy izany ka! Olona masiaka be izany dadabenay izany fa velona. Hay! Hum, ary natahoran'ny olona fatratra. Tena tsy nisangisangy mihitsy aloha izy raha ny fijeriko azy e! Marina moa? Hum, vitany mihitsy ny namono ny namanay sy ramatoa Ramariko. Fa hangata-dalana angamba aloha angaha Ralala. Veloma ianao dia manaraka indray izany. Eny ry sia. Ateriko anio atoandro eny aminareo eny ilay vola e. Hay, dia misaotra mialoha e. Io. Vita levona letsy iny patro ka inona indray ny ketrika mety atao manaraka? Humm, za lesy Ranjaka mieritreritra hoe aleo mitady tany hafa tsika ambolena. Dia ambolena aloha ty tsika? Ohatra e, betsaka aloha ty ny zavatra azo ambolena a! Eny e, ho hita eo izany fa tsy tany masidolo kosa aloha no jerena a! Tena fay a! Aza matahotra elah a! Tany tena azo antoka no jerentsika dia any tsika mamboly. Raikitra e! Fa zany eo ihany lesy fa. Hum, maninona ty? Angamba tsara antsoina daholo ireny namantsika ireny fa nomen'i Ingahy Ralala vola ange tsika e! Ah? Hum, karama hono e! Dia samy manana ohatrinona hono izany? Ka ohatry ny mba betsabetsaka ihany no nomeny e! Aiza? Hum, mino aho fa manana betsabetsaka avy tsika tsirairay avy. Aza manala fa mahavita zavatra tsara vao mahalany azy tsika raha hampiasa vola e! Aleo kosa aloha mba tsy lany laniana amin'ny zavatra tsisy dikany ilay izy e! Efa njaka vaovao letsy ty e. Ay. Hiova amin'izay tsika manomboka izao. Marina lesy izany e. Ary dia mba dona kely amin'izay e. Sûr e. Sûr sûr lesy Ravoavy a. Milay lah. Fa nanafatra ingahy Ralala hoe mba hanatrika an'izany zavatra atao eny Ankadiavaratra izany hono tsika. Fa hisy inona aloha ty? Ka hisy an'izany fombafomba atao izany hono eny e. Hamerenana ny hasin'io toerana io. Hay ve? Voaota fady hono mantsy ny toerana ko. Tsy maninona koa izany fa andao eny e. Hay, andao ary ko. Arahabaina tonga soa eto Ankady Avaratra indray ry zalahy a. Samy samia mazoto toerana ary. Eh, dia misaotra an'i Aralala. Eh. Izy aloha no zaka e. Eh. Bandy akama isan'ny niara-nitranga hafahafa teto iny izy. Ilay efa nambarako anao ireny e. Hay ve se izany e! Faly mahafantatra an'i se ary aho e. Ya, eny tompoko ô. Ah, za indray no Ralala tompon'ity tany ity. Izany hoe nilovanay tamin'i dadabe Rainala. Ity ramatoa ity kosa no vadiko e, Rasoa no anarany. Eh! Dia faly mahalala anareo tompoko. Faly mahalala anareo roalahy izany e. Ee, tsy natao lava moa ny resaka fa efa vory eto daholo ihany tsika. Aleo angamba hiroso amin'ny fombafomba atao eto amin'izay tsika e. Ay, eny ary e. Eo aloha nareo fa hanantona eny amin'ny Rabenandro aho. Tsy maninona re tompoko fa arosoy a! Ay! Ndao tsika Rasoa. Ary ny masoko ve no mandry roa fa toa le rangahy nanao malabary mainty be namono anay ihany ange io mitazona zinga be tamin'ny fasana io e! Toa tsy mampino a! Fa ahoana ary e? Aa aleoko sehako tsara hoe ny masoko sao mba mandry roa? Tena izy ka! Tsy mandainga ny fijeriko. Walter voavy e. Ah? Iza tsara hoe lty le rangahy manoloana ny fasana io? Ka mety io zany Rabenandro mpimasy zany ko. Ohatran'ny hoe tsy maty kilôly zany le ty ny endriny e. Kôzy e. Fa ahoana e? Sao mba hiteniteny foana re lahy ty e? Tena mbô kôzy zany e. Ohatran'ny hoe io izy io. Iza fa iza no tian'lah tenenina izany e? A? Lehilahy antitra nisintona tamin'ny antsy iny letsy a! A? Ie, misy zavatra tsy mazava amiko lty a! Oy, io rangahy io izany ilay namono ny namantsika sy namono an'i madama? Ee, tena io izy io. Fa tsy hoe matotoa ve no nanakorotana antsika tamin'iny e? Tsy haiko izay tena marina fa tena tsy maty kilôly ny mpimasy nareo e! Moramora aloha lahy, iny tamy iny Ralala. Eh? Za koa vao mandinika azy tsara fa Ohatry ny hoe ilay izy tokoa io a! Fa ahoana ary izany? Tena maizina amiko ny tantara ka! Fa inona lty ny ataontsika an? Tena izy marina ange lty le rangahy nampihorohoro antsika tamin'iny toerana iny e! Tsy diso mihitsy ny eritreritritsika. Efa notenenin'i Ralala antsika teo iny toerana misy azy iny ka inona indray fa tsy aleo alehantsika eny rahalina dia atao ny valifaty e! Hum. Za aloha tsy hiady honina amin'izao ny saiko amin'ity nampijalian'i Lery tamin'iny e! Indrindra fa ny namonoany ny namantsika. Ka raha mahery rodobe le rangahy iny dia ahoana ka? A? Tsy vao maika mitombo indray ny fahavoazana? Ho fatifaty foana tsy lera amin'izany tsika ranjaka a! Maninona raha handao rangahy toriana? Tsy miombon-kevitra amin'lany amin'izany aho. Fa ahoana e? Nga moa tsika manana porofo afaka hitoriana azy e? Eh, marina le ty e! Zay tokoa izao ny olana ko! Sh! Ka aleo fa ho tafihantsika eny an-tranony eny izany rahalina rangaha! Tsy maintsy izay lesy no hitako fa mety e! Kozy e! Eny ary ko! Zao a! Dia mivonona tsara raha izany fa hanafika mpimasy izany tsika! Tsy mampino lesy hoe vitan'iny lahantitra iny ny nampihorohoro antsika nandritra an'ireny fotoana ireny ko! Ka tamin'ny alalan'ny odiny mahery no nahavitany an'izany e! Amin'ity indray mitoraka ity kosa anefa dia ho potehintsika ny odiny ka ho lefy ny heriny. Fa angaha lah mahalala zavatra mety hanota fady ny hodiny ka. Tsy taitra elah! Hay! Hitondrantsika henakisoa sy menakosa eny! Fa tena sûr amin'izany elah fa mandaitra izany a! Sûr letsy ah! Ndao ary ko! Ho hitantsika eo izany e! Raha alina ny fotoana! Raikitra e! Efa eo ny any lanitra an! Eo mbola mirehitra jiro mazavazava eo. Efa amin'ny 11 ora alina izao. Efa tapitra matory ny rehetra. Dia ahoana aloha ny atao e? Inona ny ataontsika izany aloha? Marina raha tsy ohatry ny miorina izany ity ny hodi-dohako a! Tena marina e! Ireto henakisoa ireto a, araraho eny an-tokotany eny fa ireto menakoso ireto kosa dia ahositra eny amin'ny varavarana mbamin'ny rindrin-trano. Ay! Izay ny atao a! Izay e! Andao ary e! Tonga dia samy manao an'ny azy tsika izany. Aleo manaraka eto amin'ity maizimaizina ity ihany fa mitady hazava izy izany a! Eny ary ka lasa izao. Ataovy haingana ohatran'ny tsy teo a! Iny fa mitsoriaka lasa tokoa lery. Aleoko mba hanositra ny ahy eto amin'ity varavarana ity aho aloha. Humm, tapitra anio ny herinao Rabenandro mpisandoka matotoa a! Zay, vita ny ahy. Iny fa manantona ahy iny koa Ravoavy. Ahoana be? Vita lty ny ahy. Efa nararako any amin'ny tokotaniny any daholo, natsipitsipiko any daholo ilay henakisoa teo. Dia ahoana indray manaraka? Aleo forcer-na hisokatra ity varavarana ity dia miditra tsika e. Ay! Hum, samia mivonona fotsiny tsika amin'ny izay zavatra mety hiseho ato an. Ay! Efa ireo vonona ireo ry zalahy ka. Ao, atoseho ary fa tonga dia raikitra ity e. Eh! A? Ndao amin'izay hiditra tsaika miditra ao. Ay, ary moramora ialahy. Ndao ary. Ohatran'ny matahotra ihany aho izany a. Aza hitako ka miseho tampoka eo indray ilay izy miaraka amin'ilay antsy lava maranitra iny. Tsy ho loza. Tafakatra ato ambony izay mitsam. Fa aiza ato ary izy e? Aleo hoe mandrosondroso ihany ahitana an'izay ato. Ô lty ranjaka Ahoana? Tsisy inoninona lty ato fa aiza lty a? Andao jerena ao an'efitrano ambadika ao e! Mino aho fa tsy maintsy ao izy. Ae. Jeren'lah ange io zavatra anjoro firarazana io e! Ary toa karazana ody be dia be lty? Ee, andraso fa hosokafako moramora amin'izay ny varavarana. Ae, sokafy ary e! Moramora elah a! Isa, roa, telo, oay le! Toa mbola tsy ato ihany e! Mitronteny zatra nareo roalahy a! An? To, to le rangahy ty mipoitra tampoka ty, tsy hita akory ze nipoirany teo. Fa inona hono zatra tondriana ty? Sa mitady loza fa sasatry ny miaina? Tsy nampoiziko indray ty a! Niavina taiza ary izy teo? Hay ianao no mampihorohoro anay teny Ankady Avaratra ireny e! An! Tsy vanona ianao rangahy ty e! Vitanao hatramin'ny namono ny namanay! Moramora ny vavan'lah a! Za tokoa ireny satria miaro ny taniko aty a! Miaro ny taninao ahoana ianao e? Tompokolahy Rainala ange no tompon'io tany io fa tsy ianao e! Ianao dia Rabenandro mpimasy tsy vanona! Ary izany Rainala izany efa maty efa ela. Moramora koa ialahy a! Rainala ihany ity raha tsy fantatr'ialahy isany. Ary ity fihetsik'ialahy ohatry ny mitady hanao inona a! Vao mihetsika kely iny famaika tanan'ilahy iny dia tsarovy fa ny aty no mipetraka voalohany mamaky ny lohan'ilahy. Hazavao tsara rangahy ity fa tsisy zavatra azonay na kely aza. Rainala ahoana moa ianao? Ka andraso ary fa hazavaiko amin'ilay isany tsara e! Mino anao zay e! Rabenahandro tokoa no tena anarako taloha, fa vao nanomboka narary Rainala dia nafindrany tamiko ny heriny. Satria dia mpimasy raindahiny namako ihany izy. Nomeny avokoa ny fanafody rehetra maha mpimasy azy, ary vao maty izy dia niditra tato anatin'ny fatako ny fanahiny. Ahoana tsara? Rainala Altino ato anatiko fa ny fanahin-dRabenandro ny Lisa eny efa any ankoatra miririha any Ambondrombe. Ha, zany hoe Rabenandro no maty fa tsy Rainala? Sa tsisy zavatra azoko rangahy ty e? Inona no tsy mazava amin'lah amin'izany e? Mazava tsara aloha e! Ny fatan-dRainala Altino maty fa ny fanahiny kosa eto anatiko a! Sa ve dia tsy azon'lah? Izany hoe Rainala ihany a! Mazavazava kely. Dia inona ary ny antony namonoanao ny namanay? Ary tamin'ny fomba ahoana no nahavitanao nampihorohoro anay ireny? Satria ry ty lisa no nangalatra ny tranoko a! Manimbazimba an'Ankady Avaratra, tany masina amiko nge ry ty io e! Ary efa nanimbazimba ny fonenako koa nareo roalahy zao dia miomàna fa tsy maintsy ataoko sorona any amin'ny misasakalina. A! Mba fantatr'ilay iza moa fa manan-kery tsy takatry ny saikelin'ny lisany a! Maninona tsara? Sa daholo ny namono an-dRamary patron an'lisany sy ireny bandy roalahy akaman'lisany ireny? A! Mbola heriko ihany koa no nampitahotra an-dRalala mivady ka nanatrona ny vatrana. Fa herinao daholo izany izany rehetra rehetra izany? Heriko daholo ity izany a! Ary raha mbola mikiry teo Ankady Avaratra teo nareo dia nofitaiko sy naripako tsisy nananako ohatry. Tena mifona re tompoko ô! Aza vonoina re zay e! Iza koa nanaiky finoanao eto e! Vao miherika kely eo dia atorako aminy ity ambina henakisoa sy ambina mena kosa aty amiko ity fa vazako eny amin'ny vatany. Elah! Avia elah aty! Elah ange izany e! Iza? Elah fa iza indray ity an! Aleo ny rahalahy mihitsy no ataoko sorona hanadio an'ity toerana ity voalohany. Efa hisasaka mantsy ny alina. Mifona re tompoko. Aza vonoina re zay fa avelao re zay handeha hiala tato aminao e! Haa! Tsisy fifonana izany intsony letia e! Tsy maintsy soronareo roalahy androany! Aleo fafazako eny aminy amin'izay ity Denise mbola variana amin'ny voavy izao. Eny tatazo e! Kay! Fa ino izany? Atao ihany kisoa! Tsy vanona! Tsy vanona! Io, io fa nalemy tapoka. Ota ny heriny. Aleo petahako amin'ity antsy be koa. Inona no ty e? Mateza amin'izay rangahy ty a! Fa toa notsindronin'lah tamin'ny antsy be ity. Jerena efa tsy mihetsika intsony e! Zao lesy no mendrika azy a! Olona efa tokony maty ela be ange io fa noho ny herin'ny odiny mbola nampiririha azy ka nidirany tao anatin'ny vatany Rabenandro e! Mendrika azy tsara izao. Ay! Hum! Ary aleo dorana miaraka amin'ity trano ity. Zay mihitsy hoa. Hum! Ndraso tonga dia tafo no asiana afo. Tafo bozaka rahateo ity ka tonga dia mirehitra avy hatrany. Eh! Zay mihitsy ka. Ao! Ary aleo mivoaka haingana fa sao dia antsika elah indray no may ato ko. Haingana e! Io fa efa nandray firehitra sady ny tafontrano. Mivoaha haingana tao Ranjaka a! May ao nge elah e! Efa tamy ty aho e! Aleo tonga dia mihazakazaka mandositra miala eto sao lazain'ny fokonolona fa dahalo eo tsika a! Eny hoa! Fa tsy ambaratelontsika roa lahy ihany izao raha vao avy a! Eny lesy a! Tandremo aparitaka! Matokisa elah ahy e! Aleo mitsoaka amin'izay fa. Malaky elah fa za fa lasa! Efa velona izany ny hazolava! Haingana lah! Fa tranon'iza ny may alina izany Ralala? Nga tsy loza e! Fa loza inona e? Ha! Tranon'iza hoa fa toa lozanao mihodinkodina eo fotsiny. Tranon'i Rabenandro e! Maninona tsara? Tena maty kila may tanteraka tao izy tao an-tranony tao. Andriamanitra ô! Fa ahoana? Tsy fantatro mihitsy e! Samy gaga ny fokonolona nanatrika. Afo niainga tao an-tranony ihany no nitarika ny famaizana raha araka ny nambaran'ny olona. Ao ny milaza hoe tezitra angamba hono ny masina ka namono azy, na mety hoe nisy fombafomba tsy vita teny Ankadiavaratra ka tezitra taminy, hany ka namono azy indray. Tsy fantatra indray izay tena marina e! Tena tsy fantatra intsony. Samy manana ny filazany daholo ny olona. Ary tena masia dolo ny fasana eo Ankadiavaratra io raha izany. Porofo mivaingana izao zava-mitranga izao. Olona firy izay no efa maty tao anatin'ny fotoana fohy monja rangahy ty? Niafara hatramin'ny mpimasy mahery ody mihitsy ve? Eny re! Misy hitandremantsika aloha izay e! Aleo tsy hivarobarotra lova intsony sao ahitan-doza indray ko! Fa ihany! Marina mihitsy izany rangahy ty a! Isika anie tratran'ny tsy fidiny teo e! Eny e! Aleo vahaolana hafa no tadiavina raha sendra manahirana fa tsy hivarotra ny lovako an! Eny re Ralalo ô! Mba hisy lovain'ny ankizy koa ange ny afara e! Satria tsy maintsy ho lehibe ny zanatsika. Izay aloha dia marina e! Izay mihitsy! Ary andao amin'izay ndeha ho any an-tsara matoa. Mbola betsaka ny raharaha miandry any. Tena tsisy resaka lava lesy fa tonga dia tsinontsinona zany a. Ho ela velona ny finamanana. Zay raha mihitsy letsy le akama a. Humm zay mihitsy ka. Mahafinaritra aloha ary manomboka eto dia mpinamana foana tsika sy elah a. Sûr wa. Fa ahoana aloha ny fandrenesan'lah ny resaka manodidina any ambadimbadika any e? Mahakasika ny nahafatesan'ilay mpimasy ve? Eh, ka inona indray? Betsaka isan-karazany ny resaka mandeha. Zany an? Hum, ao ny milaza fa hoe nivadika taminy ny masina ka nandoro azy tao an-trano. Ao indray nefa ny milaza fa nivadihan'ny ody mahery ny fa tsy nahatanteraka ny sorona angatahan'ny odiny isan-taona. Eh, ka misy an'izany nge ity ireny e! Ohatran'ny hoe misy sorona atao isan-taona izany hono. Ohatran'ilay saika nanaovany antsika sy ialahy iny e! Dia tena tsy haiko letsy fa resaka mandeha izany ngambako. Tsisy nahatsikaritra mihitsy izany hoe isika sy ialahy no tao ambadika iny an! Tsisy aloha e! Sady efa mikozy an'lah fa tsisy mahalala an'izany io raha tsy hoe tsika no mitantara amin'olona. Humm, tena marina aloha izany e! Fa avadika ny resaka Ranjaka. Inona lty? Resaka mahasoa indray aloha no ndao dinihina e. Eny e, mino an'lah. Araka ireny efa nifanarahantsika ireny hoa dia nivadika zavatra hafa mihitsy tsika e. An? Hitan'lah ihany fa nandamoaka iny ny aferam-bato saika mba nirahana natao tamin'ny ramatoa Namary. Eh, dia ahoana ny atao? Ka iny efa noteneniko an'lah iny fa hanao fambolena goavana tsika sy elako. Efa haiko fa tsy haiko hoe aiza ny hanaovana azy e. Dia inona ny hambolena? Ka zao e. Humm, mino an'lah. Efa nahita tany eny andrefandrefana iny aho. Dia ahoana? Tany nomen'i dadatoa anay ihany ilay izy. Mety eo amin'ny roa hectares eo angamba ny refiny. Humm. Mieritreritra hoe mangahazo ny atao. Izany koa izao no tena mety ary tany somary ohatran'ny ngazangazana izay mantsy ilay izy. Tsy maninona anie izany e. Hifindra monina any mihitsy izany tsika raha azoko tsara. Ahaha, aiza kosa e. Fa ahoana? Tsy voatery ka. Fa kôzy io ireny akaman'la taloha ireny raha misy mazoto hiaraka amintsika mitsam. Tsy moramora mantsy izany asa izany an. Aleo fa kôziko ry lerony a. Dia rahoviana moa no manomboka ny asa? Humm, amin'ny faran'ny herinandro izao angamba tsika no manainga. Ok ary e. Dia ho vitantsika ve ny hiasa an'izany toerana malalaka be izany e? Atray! Omby nge ny hanao an'izany fa tsy tsika ry ty e! Hay ve e! Mamboly fotsiny ny anjarantsika. Oka fa mazava amiko e! Efa misy tao-mangahazo ambolena koa any e! Tsy taitra elah fa dadatoanay manome an'ilay izy e! Sûr letsy a! Zay fa sotroy aloha e! Ok, ao e! Ampiana sa? Aha, ampiako. Mba ampio labiera roa nge ato azafady e! Hitan'lah? Manomboka eto dia mifarana ery akaikin'ny vato ery izany ny faran'ilay tany ambolena. Malalaka be marina letsy izy izany a! Tena malalaka ka! Tsy efa aman-taonina maro ary ve ny vokatra azo eto raha miakatra ny vokatra e? Izay mihitsy ka! Anao ihany ve letsy tsika dia ho atao kelikely fa tsy tonga dia atao bobaka be a! Marina ny an'lah. Fa zao e! Andana mba kozio aloha ny akama rehetra hisoroka an'ireo hazohazo maniry ireo fa ho avy eo ilay olona hiasa azy amin'ny omby. Ndraso ary e! Ô ry zalahy a! Esory daholo hono ireny hazohazo maniry ireny fa atomboka amin'izay ny kandra e! Eh! Ie, iny izy daholo e! Ô rangaha ô! Ahoana ramatoa? Avia amin'izay fa mangatsiaka koa anie ny kafe-nao e! Eh, ho avy re ah! Ary eto aty amin'izay fa maika handeha ah! Ty ary dia mazotoa e! Eh! Misy mofo kely io hinananao azy. Misaotra re ramatoa. Fa mankaiza moa izany ianao androany ka? Mba ho aiza moa fa tsy hamita ny asa fambolena any an-tsaha e! Fa angaha tsy mbola vita foana ny asa nataonao tany? Manamaivana ny asa ataoko koa nge ianao izany e! Heverinao fa moramora angaha ny manao azy io? Ka tsy efa herinandro ve ianao no tany foana e! Ka na iray volana moa raha mbola tsy vita ahoana e? Dia tsy maintsy mankany foana noho izany. Fa hono hoa ramatoa? Hum? Tsy hitahitanao intsony ve ry zalahy mpiasa teny Ankady Avaratra ireny e? Efa elaela izay no tsy nahitako azy zareo intsony a! Ry voavy sy ny namany ve izany tianao lazaina izany e? Ie, ireny mihitsy ka! Hum, tena tsy hitako koa aloha e! Fa ahoana e? Tsy hoe misy hoe ahoana fa mba tsy aritro fotsiny e! Aa, izay fa andeha e! Miakatra ihany ity ny masoandroko. Ndao ary e! Mazotoa zato ianao. Ka hanaterana sakafo sa? Aa ka, mody eo ratoandro. Ary tsy arakaraky ny angezan'ilay toerana letsy fa toa efa vita sahady a! Vita hatramin'ny fambolena ny mangahazo. Ka tsika anie be dia be lty e! Zay aloha e! Fandrombonana teo dia tsy ampy firy andro akory dia vita ilay izy. Dia inona indray ary ny atao manaraka e? Ka zao e! Mino an'lah. Ndao aloha tsika hody dia afaka iray volana any indray angamba miverina aty miava ny volo indray. Tsy maintsy haniry hamaitso indray mantsy izao ny elanelan'ireo mangahazo rehetra ireo ko. Marina tokoa izany an! Dia atao ahoana marina ny karaman'ireo bandy akamantsika ireo ty? Milaza ho tapaka ry lerony. Ohatry e! Fa angaha moa tsy nazavain'lah azy tsara rehefa miakatra ny vokatra vao mandoa ny karamantsika ka! Ka ireny bandy vaovao ireny izany mitaraina izany e! Hay ve? Sh! Aleo lesy fa omena vola kely daholo ry lerony raha izany e, dia mifanaraka indray amin'ny fahavokaran'ny vokatra manaraka. Poince be izany e! Reno, antsoy maika aty ry zalahy dia omena vola amin'ireto. Ndraso fa ohatran'ny mbola nisy nandeha ny sasany any renirano any ry lerony a! Hay, ka andao ary handeha dia rehefa avy eo alamina izany e! Andao aloha handamina ny entana dia aorian'izay manainga indray. Fahavaratra marina kay moa izao ko! Maitso daholo izay tazan'ny maso rehetra. Efa roa volana katroka izay no tsy nandalovako tamin'ity toerana ity intsony. Ary tsy Ralala ve io sondriana miondrikondrika ery ampita ery io e? Aa! Aleo mandalo kely eny amin'iny aloha fa variana be izy izany ka. Manahoana ianao ingahy Ralala a? Ah! Ho avy! Salama ry se a! Kely izany fa dia taiza foana e? Eh! Tany andrefandrefana tany izay e! Izany a! Eh! Maka tsaramaso angaha ianao izany sa? Eh! Mba maka an'ireto tsaramaso kely ireto ry se a! Hay! Fa misy karama azo atao indray angaha any? Ny tena marina nanao fambolena goavana tany izay sy Njaka e! Rehefa nandamoka ihany ilay asa fitrandraham-bato iny dia aleo nanao an'izay ko! Zany a! Dia fambolena tahaka ny inona hono nataonareo? Za angaha hita fa mangahazo aloha no natao ao ko! Tsara be kosa izany a! Aza misalasala raha misy azoko anampiana anareo roalahy fa vonona be aho e! Hay! Tena tsy adinonay ianao ka! Fa any amin'ny fahavokarany any aho izao no ilaina fanampiana kely aminao e! Dia inona ny azoko anampiana anareo roalahy amin'izany e? Ka tsy maintsy hitady mpanjifa tsika ko. Hay! Eo amin'ny famarotana ny mangahazo mantsy no tena mety ho olana. Fa amidy eo am-potony sa? Ka mbola tsy fantatra fa zany ny ilana ny fanampiana avy aminao re ry Ngaralala a! Atao izay mba tsy hahafaty antoka antsika e! Aleo ary aloha ho vokatra dia hita ny anaovana azy e! Hum! Fa dia misaotra ny fanampiana anay sahady rangaha a! Ie! Zay fa andeha aloha e! Tsy maintsy mandalo any an-tranonao indray aho alohan'ny hiverenako e! Eny ary e! Tongava fa ao foana izay mivady e! Io! Mazotoa Ngaralala! Eny ary e! Mbola tsy masaka foana ve izany sakafo izany ramatoa? Fa nga dia tena efa noana ianao ry ingahy a! Ohatry, avy niasa ange izao lehilahy izao sao tsy fantatrao e! Ianao koa re ity dia mahalatsaka ka! Fa maninona? Fa nahavita asa ohatry ny ahoana hono izato ianao androany? Aza mifanadala re ramatoa fa arosoy ilay sakafo raha masaka. Ka mbola tsy masaka fa tsaramaso ny ao e! Miandry ianao fa gasy. Hum! Fa hono hoa? Ahoana e? Ohatry ny hitako any hoa ry Voavy sy ilay namany iny e! Ee, any mihitsy izy. Fa nitaiza hono izy nandritra an'izay fotoana elaela izay? Manao fambolena goavana any andrefandrefana any hono ry zalahy e! Hum! Fa fambolena ohatry ny inona hono ka? Mangahazo hono. Fa amin'ny hekitara anie hono izany fambolena ataon'izy roalahy izany e! Nila fanampiana avy amintsika aza izy rehefa mampiaka-bokatra. Dia fanampiana tahaka ny ahoana no tadiaviny? Eo amin'ny famarotana azy e! Tsika no mety ho efa havanana amin'izany hono ko! Hay ve! Ee! Tsy maninona anie raha mba mahazo ampahany kely tsika e! Eny re a! Ary arosoy amin'izay ilay sakafo fa masaka izay e! Eh, enao koa ty! Noana anie za e! Eh, aleo fa jereko e! Ohatra, fa iza koa ary izany manelingelina amin'ny torimaso izany e? Hay Rambeloka ity. Allô? Inona lesy ny vaovao a? Tao maraina be izy izany? Izany ve? Fa ahoana lty? Izany an! Nanomboka oviana izany ka? Dia be dia be ve ny miongotra sa Tena henjana indray lesy izany ko! Aleo fa hidina any izay roalahy e! Eny e, manomboka izao dia ambenantsika ny mangahazo fa tsy lasa izany e! Ee, tonga dia sambory raha misy tratra. Ok. Aa, avy eo ihany izay dia midina any ka. Aa, tena henjana koa izany an! Misy mangalatra sahady hono ny mangahazo nambolenay. Fa iza loatra ary no tena mahavita an'izany e? Raha azoko tsara anie ka masiaka ala-botry any no tena marina zany e! Hum! Aleo fa tsy andrasana ela intsony fa tonga dia hidina any izahay sy Ranjaka handamina an'izany olana izany. Andraso antsoiko lery. Allô? Allô? Dia ahoana ry ty? Toa maraindraina izy izany. Ka tsy izany lesy fa misy vaovao hafahafa any amin'Analalava any e! Vaovao hafahafa ahoana ry ty? Misy mangalatra hono ity mangahazo a! Efa bobaka be hono ny ongotr'ongotra sy mipetrapetraka eny amin'ny tanimboly eny. Kôzy ve? Fa angaha moa letsy efa misy azo hohanina sady le izy? Nefa ohatran'ny mbola vao haingana anie zay e! Ka zay no tena mahagaga ako. Mety efa misy vodiny angamba dia zay letsy mampamisy mangalatra azy e! Dia ahoana izany ny atao e? Tsy rariny kosa izany ataon'ny mpangalatra izany an! Tsika noho ny sasatra dia misy tia mahatambonina fotsiny. Humm ka aleo lesy tsy andrasana ela. Zao dia zao ihany aho dia hiomana dia tonga dia mandalo any amin'lah dia makany tsika. Androany ihany tsika dia midina any Analalava. Ee ka mazava ho azy ko. Eny ary e. Aleo fa hiomana koa aho dia andalovan'lah aty aho rehefa tiana hiainga a. Ok, mandalo any aho fa alohan'izay aloha mbola tsy maintsy hitady bala fa ampiasaintsika amin'ilay basy tamin'ny ramatoa Ramary iny. Hay ve mbola any tokoa iny e. Ee, mbola ao ilay basy ka. Aza matahotra ialahy. Mbola nataoko tsara pirina iny. Zay fa rehefa avy eo lesy Ranjaka a! Ok e! Tena tsy rariny kosa letsy izao nataon'ny mpangalatra izao a! Aiza lesy ka mangahazo zara fa mamoa tsy mbola tsisy vodiny ireto dia efa hita angalarina. Jereo lainga ireto e! Tena tsy rariny a! Aza mba tratrako aloha fa tonga dia apoakako ao amin'ity basy ity mihitsy ny lohany e! Aleo letsy fa ambeno antsika ity manomboka androany a! Ary misy dian-tongotra hafahafa anie ireto izany e! A! Aiza? Ireto e! Jereo ny lahatsary. Ohatran'ny fela-tongotra mivelatra be. E marina a! Sh! Fa aza miasa saina amin'izay fela-tongony izany ity lahy fa amin'ny mangahazo nangalariny izao no tena olana. Ka mila fantatra ihany letsy sao misy mitovy amin'ireo ao an-tanàna. Iza koa no mahita sao. Sao maninona? Na n'inon'inona dia tsy maintsy ambenana ity mangahazo-tsika ity e! Ary ndraso tenenina amin'ny bandy rehetra fa tsy maintsy miambina ety tsika. Avy daholo aloha lesy any ry zalahy a! Zao no izy ry zalahy a! Manomboka androany izao za miteny izao dia ambenana ny fambolentsika fa misy mangalatra. Jereny lisany daholo nge ireny rehetra rehetra ireny e! Maty atoko tsika raha avela hanao ny ataony fotsiny eto ny mpangalatra dia noho izany a! Mivonoa ny lisany fa tsy maintsy azontsika ireny mpangalatra ireny. Aty tsika manao hazalambo azy. Mazava ho azy moa izany fa mandritry ny alina dia aty tsika e. Tsy maintsy hiambina aty. Mazava ve? Mazava e! Ok. Zay fa afaka miparitaka aloha e. Aza mandeha lavitra intsony fa eto ny fotoana amin'ny enina hariva. Dia mivonona nareo amin'ny fitaovana rehetra rehetra. Ialahy Rambelo a tonga dia miandry aty fa Za aloha mbola hitady kaly any an-tanàna kely vetivety. Ndao aloha hividy sakafo any tsika Ranjaka a! Sa ahoana? Ndao ary e! Sady aleo asiana mafanafana kely handaniana ny alina e! Hum, ka raha mamo amin'izany indray zalahy dia ahoana? Sao tsy ho azo eo akory ange ireny tsy vanona ireny ity e! Calme elah fa raha olombelona ihany no mahavita an'izao asa ratsy izao dia tsy ataontsika mivoaka velona eto e! Fa tadiavinao inona indray moa izany fa tsy olombelona manao an'izao e! Tsy haiko a! Andao fa ela be izany e! Dia eto amin'ilay tanimboly mangahazo indray izay ity. Somary mitanontanona ahy fa mangatsiaka ny androko. Ny moka koa masiaka dia zara ary misy an'ity setrosetroko ity. Ohatran'ny hoe hikorana ny andehanana ety e. Misotrosotro, manalanala e. Ny tonon-katsaka koa atao ihany satria fotoana indrindra izao ko. Izay efa alo amin'ny tsam izany ny eto. Maizimaizina ihany aty Analalava misy ny tanimboly mangahazo ambenanay izany ko. Fa andraso hoe ambany firy tokoa moa izao e. Aiza e? Fa ny firy letsy izao ry voavy? Maninona hozy ialahy? Tsy reko tsara fa ohatran'ny mikotaba be koa ry bandy akama ireto ko. Aza mikotaba moa ry zalahy fa tsy aneresana n'inon'inona lisany e. Amin'ny firy hoa hozy ato eo? Lobato ny telephone-ko. Hay ve? Mahery dimy lesy ny amin'ny folo e. Hay kosa ko. Ary maninona raha mandeha manao fisafoana kely ny manodidina indray aloha tsika e? Sao dia misy mihaodihaody mantsy any. Ndana aloha lahy ry Beva sy ry Rabemainty mihodina any avy any atsimo any e. Teny Torse. Jereo tsara ny manodidina an. Ary haingana letsy a! Dia lisan'ny roalahy mandeha mihodina avy ary avaratra e! Dia jereo daholo ihany koa ny manodidina. Aza miretareta any lisany a! Mila vaovao maika be zay. Odry! Fa mba nankaiza foana lty ireny bandy ireny e? Atao mbola tsy miverina ihany? Na za koa ary mba gagako. Ndao arahana any sao misy mahazo azy any e! Ie, andao ary e! Mitsangàna eto aloha lesany dia ndao hiaraka aminay sy Njaka e! Samia mivimbina fitaovam-piadiana daholo fa tsy hay izay zava-misy any ambadimbadika any. Haingana lesany! Oay le ty e! A! Ohatran'ny nisy zavatra niserana teo a! Inona ty? Tsilovy tsara aloha e! Ataovy matotra Ranjaka a! Fa misy inona? Ohatr'izany e! Jereo fa iny mitsirika teo aloha iny! Oay le ty e! Tena nisy bandy azony le ty iny e! Iny taritaritiny any iny! Tifiro le ty a! Zero e! Aleo asiako avy eto e! Tifiro zalahy! Tao anatin'ny iray mipi-maso monja aza dia nanjavona iny ko! Fa nankaiza izy teo le ty a? Tena tsy hitako a! Dia ahoana no atao e? Vao nahita an'iny zavatra teo iny koa ny bandy tonga dia nirifatra nitsoaka niala. Sady nanavotra aina daholo ry lerony. Zao lasa tsy mifankahita tsika. Tsy fantatra izay nalehany. Fa inona ary iny e? Biby iny sa olona? Dia asa letsy e! Kozy lesy raha tsy ohatran'ny hafahafa izy izany ka! Ol ty A! Henonao ve izany? Ohatran'ny misy zavatra mingerongerona be nge izany ity e! Le teo izany sa inona e? Tena iny manetsika ravina mangahazo aloha iny e! A! Aleo tonga dia tifiriko amin'ity! Tifiro! Oay! Fa nankaiza izy teo nefa e? Ohatran'ny vetivety kely ity dia manjavona! Ary toa misy faty mitsirara ity aloha ity! Oay le ty e! Tena fatin'ireny bandy roa nirahana voalohany ireny ity! Goaka ny tratrany! Nakany ny fony angamba io. Fa misy inona eo e? Avia lah! Toa taraiky be elah nefa misy bandy hafa taritaritina iny ko. Aleo asiako avy eto. Soa ihany fa manana basy aho. Eh! Eh! Ary mahay miala bala anie izy izany e! Ary andraso hoe jerena tsara. Ohatran'ny hoe endrik'olona izany ihany fa endrika hafahafa. Mainty be ny tarehiny. Kay le ty e! Tena notsindrominy tamin'ny ratsan-tanany maranitra be ny tratran'iny bandy azony iny. Ha! Dia iny fa misy zavatra alainy. To, to ny fony. Dia iny fa trohany amin'ny vavany ra. Oy! Maharikoriko be mijery azy izany. Iny tatazo e! Iny tatazo! Ohatra e! Toa nitsirika lasa tampoka dia tsy hita. Fa inona mihitsy ary iny e? Mba haingam-pandeha be koa izy izany a! Aleo aloha tsy miala amin'ity toerana ity aloha fa sao matimaty tsy lera eto. Fa ahoana lty e? Iza indray ny any ambadika izao? Tena tsy koboko a! Fa ny fantatro dia biby olona iny e! Inona? Biby olona ahoana? Biby olona iny! Biby mitroka ran'olona! Hitako tsara ny nakan'ny fon'ilay bandy iray nitsarara tao aloha teo iny. Izany ve lty? Ie! Fa, fa fatin'iza indray ity? Ty ve tsy nahary be lty e? Tena, andraso e! Tena i Nahary be ity. Ery marina ity le. Dia ahoana ireto? Ajanona eto sa ahoana ny atao? Aleo aloha manavotra aina e! Dia eto eo rahampitso ny atao. Aleo ary tonga dia mody izany e! Haingana e! Henjana be ity ity a! Inona no tenenina ny fokonolona? Marina raha tsy higadragadra amin'izao zavatra izao tsika a! Lazaina ny marina lesy e! Raha tsy mino ry zareo dia asaina misambotra an'iny biby olona iny. Ah, misambotra biby olona ahoana ry ty a? Zany ve dia ho azo e? Asaina tonga aty ry zareo e. Raha hisy ho sahaka ety moa izany ko. Andao haingana aloha hitsoaka e. Gaga ilay tsy e. Dia ahoana ry ty ny atao fa maraina ity ny andro a? An? Tsy fantatro e. Hampandre ny prezida fokontany ve sa ahoana ny atao? Ka zao ange le ty no efa nampoiziko vao nahita an'ilay dia tongotra hafahafa a! Mety angamba aloha dia Ahoana? aleo lesy mampandre an'ilay rangahy lehibe eto an-tanànan'Analalava iny a! Hay! Sady toa mahalala zavatra koa mantsy ilay rangahy iny. Rehefa avy any aminy tsika dia miaraka mijery ny fatin'ireny bandy akama rehetra any an-tanimboly mangahazo ireny. Mety izany e! Tsisy afenina azy ny zava-misy rehetra. Humm, inona moa no dia ho afenina eo e? Manana eritreritra hiantso an'i Ngaralala koa aho izany tena marina, mba hanampy antsika amin'ity raharaha ity. Antsoy ilay tsy izy e! Inona moa no olana amin'izany? Humm, aleo fa hampiditra crédit aho dia hiantso azy rehefa avy eo e! Ndao ary e! Ho any amin'ilay rangahy aloha tsika e! Andao, miomàna ialahy. Raikitra. Fa miomakomana andeha ho aiza hono izato ianao ry Ralala? Naharay antso tamin'ny voavy aho teo fa misy problème goavana be hono e! Problème goavana an? Eh, any amin'ilay toerana nanaovany fambolena dia izay no ilany fanampiana amiko. Fa problème inona hono rangahy ty? Na za koa aza angamba mahafantatra ininona e! Rehefa tonga any angamba hozy iziko. Fa efa hitanao ilay toerana? Aa, mbola tsy tany aloha aho fa anontaniako olona eny an-dalana eny e! Izany toerana antsoina hoe Analalava izany no misy azoko. Hay moa! Ohatry ny tsy lavitra ihany anie raha izany e! Avy any amin'izany Analalava izany anie no misy an'i Ramatoa Raoly etsy andrefantsika etsy e! Izany? Henoko. Fa andeha aloha aho fa sao atoandro eny an-dalana eny e! Eny ary e! Veloma aloha dia aza dia ela a! Ny asa aman-draharaha rahateo ato mbola feno. Eny re a! Tsy haharitra an'izany aho. Arahabaina aloha tonga soa ianao angaha Ralala. Ee. Araka ny efa noteneniko anao tamin'ny telefaonina ireny dia misy biby olona manimba ao amin'ny mangahazo ka rehefa nambenana dia ny bandinay koa no naripan'ny matiny tato e. Misaotra aloha ry se fa raha tsy madiso biby ohatran'ny ahoana ilay izy? Ka araka ny nambaran'ingahy Ramanana mpitaiza olona eto Analalava hono dia biby mipetraka amin'ilay lava-bato ampita atsinanan'ny toerana nambolena mangahazo ilay biby io. Mihinana rà hono io biby io. Dia ahoana? Rehefa betsaka ny biby fiompy no laniny. Ny katsaka sy ny mangahazo ary ny vomanga koa no tena isan'ny sakafo tena tiany e. Fa ny mahagaga lesy dia hoe nahoana no miendrika olona ny paoziny? Ka zay indray aloha no tsy nazavain'i Ngaramanana ahy e. Mety ho efa voajanahary ngamba? Mety ho olona ohatrantsika ihany taloha fa nivadika biby taty aoriana. Efa naheno tantaran'olona ohatran'izany mantsy aho. Dia ahoana ny fomba hamongorana an'io biby io ry zalahy? Efa nahita fandrika noeritreretina ihany izay e! Ee, hanao lavaka lalina be izay tsika e! Dia io no fitaovana entina mandrihana azy ramose Ralala a! Ha, efa azoko sary an-tsaina. Inona no atao jono hamandrihana azy? Ka hitady omby na ondry hapetraka manoloana ny lavaka tsika e! Dia izay no hisarihana azy ho latsaka ao anatin'io lavaka io. Androany ihany izany no hanatanterahana an'izany? Ee, ka tsy maintsy tanterahana farak'izay haingana angaha Ralala a! Androany dia androany dia atao. Ary andao ary atao izao fa aza miraikiraiky e! Izay mihitsy. Andao fa afaka manampy anay ianao ramose Ralala a! Eny ary. Tena mangina be izany toerana izany an! Ohatran'ny matahotra ihany ako. Asa izay mety zavatra hitranga amin'ity alina ity. Eny na io ny fandrika hamonoana an'ilay biby dia toa manahy zavatra hafahafa ako. Ah, enga anie mba hamokatra ny fandrika ataonay. Izany, izany mamaho izany ilay omby hanaovana fandrika. Mifatotra ambonin'ilay lavaka mantsy izy. Fa hono hoa angaha Ralala? Ahoana? Variana be ny anao izany e! Ahoana hozy se teo? Nanahoana ny akon'ny nahafatesan'ilay mpimasy tany amintsika iny? Aa, tsy dia nisy akony hoe ahoana loatra e! Betsaka aza ny faly tamin'ny nahafatesany ko! Fa inona ary no tian'i Njaka resahana e? Jereo fa mitsikimokimo fotsiny lery. Dia mbola tsisy nahalala ny marina moa izany afa-tsy izahay roalahy ihany ko. Jereo fa mipi-maso aty koa vao avy. Heveriny fa hitantara inona angaha za? Aoka aloha ny resaka fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa izany ry zareo a! Tsy renareo ve? Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny folo izao ko. Hum, ora fahatongavany tokoa kay izao ko. Hum, izay ary. Henonareo izany e? Ohatran'ny feo mitrerona a! Ie, izany mihitsy ilay biby e! Tonga dia atao vonona tsara daholo ny afokasika sy ny pétrole handorantsika azy a! Vonoy aloha iny torche an'lah iny fa sao hitany e! Haingam-pandeha be iny biby iny a! Tsy hitan'lah dia efa mijoro eo alohan'lah. Humm aza dia mampitahotra lesy ranjaka a! Jereo raha tsy mangovitry ingahy Ralala amin'lah. Fa angaha tena mitsoridrika be tokoa e! Tsy teo marina ianao Malko. Noheveriko fa afaka manjavona aza fa kay haingam-pandeha fotsiny. Ol ty a! Ahoana? Efa zany mikasokasoka izany. Vonono tsara ny basin'lah a! Tsy hitany ngambany le omby nataontsika fandrika ao alohaloha aoko. Fa fa inona io eo aloha io? Zavatra maintimainty be. De tena izaho ty. Iny tatazo e! Iny! Ary tonga dia tsy hita tampoka fa nankaiza izy teo? Ao aloha ianao ramose Ralala midira ato ampovoaninay a! Aza matahotra fa arovanay ianao e! Eo, eto ianao. Aleo fa kendreko tsara veto vao mipoitra eo. Vonjeo ry zalahy fa azony eo! Oay! Vonjeo e! Oh Ranjaka! Vonjeo ahy e! Vonjeo fa iny azony iny Ralala e! Vonjeo e! Tena tazomy fa sintomina izy izany. Vonjeo ahy e! Tsy hitako koa ny mpiran'ny tatiko. Andao enjehina! Haingana lahy! Vonjeo ahy e! Andriamanitro ô! Hoentina aiza ary aho izany e? Tsy afa-miala fa mifikirina amin'ny tanany roa. Ah! Ary toa mijanona. Nandre an'izany feon'ombin'i Mama izany angamba dia navelany aho. Jereo ity ataony. Iny fa nihazakazaka namonjy an'ilay omby. Iny, oay, io fa nianjera ao anatin'ilay lavaka. Ilo ity fa latsaka ao anatin'ilay lavaka a! Haingana! Andao vonjenao haingana! Haingana lahy! Ary ny masoko ve no mandry fa ohatran'ny misy olona hafa io e! Tsy Ralala ve ity? Za ihany ity ry zalahy! Andao vonjeny eny le biby sao tafiakatra tao anaty lavaka e! Haingana fa efa mitreritrerina ao ambany ao izany e! Haingana ianao ramose Lala a! Andraso, andraso fa tonga dia ararako ato anaty lavaka ato ny pétrole. Izay, izay fa nisy hatramin'ny vatany izay e! Dia eto aty amin'izay iny afo iny. Tonga dia ho andatsahantsika afo ato. Iny fa nirehatra. Sahaza ny latsa ary izay. Ary tena biby mahatsiravina be izy izany an! Hitako ny tsy afaka nikofoka mihitsy aho teo. Mitady lalana izy izany fa aleo tifirina. Lanina aminy eto ty valy ty. Marina izany e! Tsy afaka miala ao intsony io. Zany valifaty e! Jereo fa iny fa nianjera. Kely sisa io dia ho kila may. Tsy aleo amin'izay ary miala amin'ity toerana ity sao hisy zavatra hafahafa indray eto? Humm avelao aloha ho kila may tsara io ramose Ralala vao miala eto tsika. Tiako ho hita mihitsy hoe may tanteraka io. Kely sisa dia lefona le izy a! Fa feo avy aiza koa izany? Ohatran'ny feo tsy lavitra eto izany a! Izany ve tsy feo efa nifandrintsika e? Fa iza izany ry zalahy? Tsy fantatray a! Mahagaga koa izany a! Tsy feon'ilay mpimasy efa maty nidoranay tao an-tranony iny ve izany e? Toa mbola anjany mikakakaka amin'ny izany foana. Fa ahoana lty izany Ranjaka? Tsy feon'ilay rangahy milaza zo mpimasy namono an'i Ramary ve izany? Za koa aza eto gaga. Misy zavatra tsy azoko ry zalahy a! A? Fa misy inona? Andao aloha hiala ity toerana ity tsika e! Ho lazainay anao ihany izany rehefa any an-trano any. Andao! Tsy mazava amiko ny tantara. F'inona ary ny ifandraisan'iny mpimasy iny amin'izao raharaha izao? Aa! Aleo aloha mody dia hita eo ny tohiny e! Sanatria dia hanao valifaty aminay ve? Ka aza mba hitako ka aza mahita ahy. Tsy te hahita aho ka. Renareo teo? Masidolo. Nosoratan'i Arc Tefson. Ireo namehana ny tantara, Ravaka Antsaniony, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Haja Randria sy Ramose Tatanta. Nandray feo. Ando Ramanantsoa. Nanatontosa. Haja Randria.